Mas eu acredito que tu. Ni volotinia dia ni saoratsika an'Andriamanitra hatrany an-trany sy pasoka nefa malamitsika tamin'izay misy teny efa nozaraina tamintsika ilay nolazaina hoe tsy amikerina amin'ny fahatanjahana fa amin'inona amin'ny fanahiko Jehovah fa isika dia tsy olona hoe ndeha hampiasa herepory fa matoky an'Andriamanitra tsika araka ny toroteny lazainy ray amanrentsika teo hoe Jehovah ny mombatsika ary tsy maintsy andresy amin'izany sika raha ny nanomanana ny tia tsonjombe ty dia anao lazaina ianareo ary misaotra an'ireo mahazo tsara ny mahazo ny mpitondra fivavahana izay fa raha nanomanana azy ity dia marina tokoa ny teniny soratra masina hoe voagetsa manodidina izay kanefa tsy tery tena nogejaina manodidina tokoa tsy fandranitana akory ny lazany izany fa tena nogejaina manodidina ary izay ny mahatonga ny hoe somahatrany an-trany voaretsika hoe tianjonjombe dia sika tokana han-trany no azo atao nefa dia misaotra an'Andriamanitra sika fandreontsika mianakavy tonga somantsara manohina izany antso izany ary izahay manombatombana fa maro lavitra noho ny tamin'ny voalohanytsika no eto fa ny zavatra tsy maintsy holazaina dia ny hoe tsy hitsahatra tsy azo ampanginina tsy angina tsy atahotra tsy emotra akory ny mpitondra fivavahana na inona na inona hitranga fa hijoratra amin'ny farany amin'ny fahamarinana izay satria patsaivinay fa izahay no mijoro tsy fitiavam-boninahitra tsy fitiavan-karena fa fitiavana ny tanindrazana ary fitiavana antsika malagasy rehetra zao ary nafatra ho antsika avy amin'ny hetsika mpitondra fivavahana ny fahamarinana manandratra ny firenena tsy teny fanevana tao hafinaritra na fanentanana hitarehan'olona hanaraka ny hevitry ny tena izany hoe fahamarinana manandratra ny firenena izany fa tenin'Andriamanitra izay heverinay fa ho fanotra hanaingantsika hiala amin'ny fa n'izao fahamazinana izao tsy vola na fitaovana na rafitra ihany no ilaina hamahanandriomana eto amin'ny firenena fa tena filana fototra mihitsy ny fahamarinana sy ny olo-marina vonina hampiatra izany fahamarinana izany eto izahay mpitondra fivavahana dia samy laza fa raha mbola tsy vonina iaina ny fahamarinana isika rehetra dia ho very maina avokoa izao tolo lasi ady amin'n tsy fahamarinana ataontsika izao noho izany voalohany manainga antsika rehetra tsy misy akanavaka mba hanaja ny fahamarinana sy hamerina izany ho sotoavina araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny tafy fahamarinana ka mba nitafy ah kosa izy joba toko fasivy amin'nyroapolo andininy fahefatra ambin'ny folo ahy ho lamba hitafintsika mihitsy ny fahamarinana ary hanova ny toe-panahyntsika olo-marina miaina ao anatin'ny firenena anjakany ny fahamarinana faharoa atsaharo ny lainga sy ny fitakary ny lolompo ny fiatsarambelatsia ny fialonana ny fahararatsiana rehetra fa izany no tsy akasitahan'Andriamanitra antsika ka mahatonga ny loza rehetra eto amin'ny firenena hoy ny soratra masina ko esory ny lolompo rehetra sy ny fitaka rehetra sy ny fiatsarambelatsia sy ny fialonana ary ny fahararatsiana rehetra petera voalohany toko faharoa andinin'ny voalohany tsy mbola disaorina fa fotoana fiovana izao karemo izao aza mangatakandro amin'izay azo atao anio fa raha pitso tara loatra fahatelo mijoroka toero amin'ny herinao rehetra ny tsy fahamarinana miseho amin'ny endriny rehetra eto amin'ny firenena sy ny fiarahamonina ary ampiasao ny fitiavana hatanteraka izany dia ny fanoerana sy ny tsy fanekena iosina amin'ny tsy marina noho izay mety ho tombo tsy manokana ilainga hafafy any amin'ny aino manjery mialatra sy ny fanaparam-pahefana ataona miaramila sy sivily ny filazana fa tsy mety ny mivavaka eny an-kianja malalaka dia tsy fahamarinana ihany koa izany amintsika ny herisetra sy ny fanakaramana olona hanao izany ny tsy marina atao amin'ny fiangonana sy ny olony tony ny fakana amin'ny fananany fiangonana ny fisin'ny olona tsy tandalàna
ary to ambony lalàna eto amintsika ny fanaovana fitaovam-pamoretana amin'ny miaramila ny tsy famelaran'ny mpanao gazety ilaza na hamoaka ny vaovao marina ao amin'ny aina manjery mpanjakana lazanay aminareo fa ifembetsaka izay manakafeo anaisina kasary ny tvm sy ny rnm kanefa indrisy fa tsy navelandreo lehibe alefa izany mampalahelo zany satria tsy fahamarinana ny tena olo marina de tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana fa miara mifaly amin'ny fahamarinana kosa korotiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny fahaenina mampalahelo fa eto amin'ny firenentsika dia mbola misy olona faly sy mitehaka mahito izao tsirariny atao mivoaka malagasy ao fa maherony izy mila ovaina zany fa tsy zany no fanovana tadiaviny firenena farany izahay mpitondra fivavahana dia tena miaiky volana eo anatrehan'andriamanitra mihitsy fa tena tsy misy fahafahana eto amin'ity firenentsika ity ary niarany zany zay tamin'izao fangatahana anao fampivavahana izao diso fanantenana sy malahelo tanteraka manoloana ny olona mikipy manoloana ireto olomahantra marobe sereo irotsaka tsy fidiny ho anisan'ny olomahantra indro averina indray fa tsy hijery fotsiny izao andriamanitra fa efahitany ny fahorin'ny olony ary reny ny fitarainany eksôdosy toko fahatelo andinin'ny fahafito tsy hoe ela vidona akory izy fa miandry fanapaha-kevitra avy amintsika sady manana ny fotoanany koa andriamanitra voatery andray fanapaha-kevitra isika ary asain'andriamanitra manao zany araka ny teniny manao hoe lazao amin'ny zanak' israely mba handroso eksôdosy toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny fahadimy ambin'ny folo hoy ny tompo tsy ny emitra na matahotra na nomiditra amin'ny fandriky satana no tokony hatao fa mipetraka aloha mandinika azahontsika manana maka fanapaha-kevitra vaovao tsy ho ela satria hiarandoza ny firenena kehitriny dia hoy jehovah tamin'ny mosesy aza matahotra ianareo mijanona fa ho hitanareo ny famonjen' jehovah zay ho ataonao anareo anio eksôdosy toko faefatra ambin'ny folo andininy ny fahatelo ambin'ny folo tsy angina noho ny amin'zona ary tsy tsahamitena noho ny amin'ny jerosalema mandra-posaky ny fahamarinany tahaka ny famirapiratra ny mazava nietsika ny mpitondra fivavahana fanazavana fohy de fohy miainga avy amin'izany aka fotoana kely kely de kely izahay hipetrahana sy andiniantena ary eritreretana lalina ny hoe inona ny fanapaha-kevitra goavana tsy maintsy ho raisintsika satria tsy maintsy faranana zao kri zao eto ambavaka zany tompoko fa tsy maintsy ho tantera sora tompoko soran'andriamanitra tsika fa androany ko moa dia miaino vavaka tsika andriamanitra rehefa laza moa tsika sy ny taky mandrakariva amin'ny raha fa eto zany tsika nosome aminaran'ny tompo ary ho tanteraka amintsika rehetrany izany ary ho an'izay maro nareo mba tsy hotafitohina ary ametraka anareo tsy hanantsiny androany vonany amin'ny firavoravona ho an'andriamanitra tokana mpamonjy ntsika amin'ny alalan'i jesosy kristy tompontsika ny voninahitra sy ny fahalebiazana ny fanjakana sy ny fahefana atramin'ny taloha sy ankehitriny ary ho mandrakizay mandrakizay amen ry tompo